Ny fiangonana finoana sy fanasitranana dia manasanao atsamanitra. Ny alarobia folo sy ny lakamisy iraika ambin'ny folo aprily, telo ambin'ny folo soa arivo manomboka amin'ny roa ambin'ny folo ora atoandro ka hatramin'ny iray ora sasany. Ary ny alahady efatra ambin'ny folo aprily dia manomboka amin'ny valo ora sasany maraina ary ny tolakandro amin'ny roa ora sasany. Isy ny fiderahana sy ny afatra ary vavaka ampinoana mahery vaky anozongozonana ny herin'ny maizina eo amin'ny lafim-piainanao rehetra. Tsy ny tenanay no trohinay fa Jesosy Kristy nitsangana tamin'ny maty.